Trop maman avec moi, maman ici. Ben oui. Ici. Faly be ndry. Mhm. Tirage au sort tsika. Ok ary. Antenaina fa mbola misy connecté indray ao amin'izao fotoana izao. Hanao tirage au sort tsika. Hanao tirage au sort kely an'le misy tsy vita atao anatin'le émission ilay izy satria sady mandeha moa ny animation be dia be. Donc asiantsika tirage au sort kely anankiray. Mbola manana t-shirt caprice tsika zaraina. Dia manao tirage au sort kely tsika ho an'izay ankoatran'izay efa naresy teo. Indri manao stop. Agent stop. Ok? Eny ary. Nanontany fanontaniana be dia be aho teo dia ho ataoko ho hasard fotsiny ity, ho alefako fotsiny ity. Dia izay namaly marina tato dia tonga dia mahazo. Ilay tamin'ny voalohany izao alefako fotsiny aloha dia atao amin'ny page-ny iza moa aloha izao. Misy page maromaro mantsy nandehanan'ity live ity. Teo amin'ny page-ny live ato izao. Eo amin'ny page-ny live. Ao ary. Teneno stop rehefa te hiteny stop Canel. Stop. Mbola tsisy. Eo amin'ny farany ambony aloha mbola tsisy nanome valiny. Teo ambany izao misy ilay voninkazo. Fa mbola tsisy nanome valiny. Alefaso Canel, ataovy hoe stop. Stop. Io eo amin'ny farany ambony io miantatia Rajaonarivelo. Miantatia Rajaonarivelo raha ohatra ka mahita ianao dia afaka manao contact. Io miantatia Rajaonarivelo. Alefa Canel, mbola afaka manao stop indray ianao ary. Stop. Io Nano Williana. Nano Williana nanoratra hoe satroka. Le épreuve tsika teo ihany dia mahazo t-shirt anankiray koa ianao raha afaka mi-contact ana ao MP. Isaorana ny Caprice. Ao ary Canel, mbola afaka manao stop indray ianao. Lova sarobidy nanao an'ilay valinteny hoe Ambohitrimanjaka. Dia amentsika t-shirt iray indray izy. Ndao tsika hiova page indray satria tsy ato ihany nareo manao commentaire fa ao amin'ilay page ny Okalo koa nareo manao commentaire. Ity mantsy page ny live. Fa misy indray nareo avy eo amin'ny page ny Okalo mandefa réponse. Ity izao ilay live tsika teo. Dia ireny misy 852 commentaires, afficher tous les commentaires. Ao ary. Canel, quand tu veux, tu vas dire stop. Stop. Tsy nikitika intsony ako. Io Tom Sawyer. Ekena. Raisitsika koa izany Iriniaina Verazafiarivony nahavaly Tom Sawyer izay nirain'ny vahintsika anankiray teo. Mbola tsy ho farany Canel, mbola hizara zara t-shirt iray farany tsika ho an'ny vahintsika. Tu dis stop quand tu veux. Vas-y, vas-y. Stop. Dia mbola ilay valinteny teo ihany hoe voninkazo. Lanto. Lanto Ramanampamonjy ve? Ramanampamonjy. Donc un t-shirt également pour Lanto Ramanampamonjy. Dia misaotra betsaka antsika rehetrarehetra nandray anjara. Mbola amin'ny herinandro koa mbola miaraka amin'ny Caprice ihany tsika dia mbola hizara t-shirt. Ezahako atao pendant l'émission ilay izy fa sady mampilalao koa dia indraindray tsy voateniko nandritra ny émission dia izay no nahatonga nanao an'ity live kely aorianan'ny live voalohany ity. Fa dia misaotra antsika rehetra ny lalao dia izay tsy nahazo tsy maninona e, amin'ny heriny indray mahazo be dia be. Nisy vahiny mahafinaritra betsaka amin'ny heriny, nisy hitantsika eo fa alefako dieny rahampitso dia efa manome vaovao anareo aho. Bye bye daholo, bye bye Canel. Bye bye. Bye bye.